Ba fantatro ve fa harin an fa lalan. Si un bois tigre, mon général, tia, ta djoul l'andayan d'acht, sauf tout ça, ta, tia, vous chirez les nageurs. Mon choua, wantandazana, tia, vé le louan politique. Chante ton poula, chante ton pouva. Merhaba ni mpihaino sy mpanaraka ny radio soa i Madagasikara. Merhaba anao tonga soa eto amin'ny fandaharana mba fantatra ho ve. Fandaharana izay anaovana fitaizana olom-pirenena na education civika eto amin'ny radio soa i Madagasikara. Noho ny fangatahana fanazavana fanampy momba ny asa sy andraikitry ny solombavam-bahoaka avy amintsika mpihaino dia nasiana tapany faharoa ity fandaharana ity. Tsy hiverenantsika intsony ny efa voalaza ao amin'ny lalam-pandrenana andiny faha 80 hoe ny anteny mera-pirena sy ny anteny mera-ndoholona no mandrafitra ny anteny mera. Izy no mandany ny lalàna sy manaramaso ny asan'ny governemanta ary ny fanaovana tombana ny politika mpanjakana izay efa voalaza tamin'ny fandaharana tapany voalohany. Fa idirantsika hoe amin'ny endriny manahoana moa no anaovany ireo asa ireo. Alohan'ny amin'ny fantana io dia tsara ny mampatsiahy fa ny fifidianana sefoky tany, ny fifidianana ben'ny tanàna sy ny fifidianana solombavam-bahoaka dia fifidianana ifotony. Olona fantatra eo anivon'ny fiarahamonina no ametrahantsika ny fitokisana hitantana ny fokontany, kommune sy ho solombavam-bahoaka amin'ny distrika misy antsika. Ny anteny mera-pirenena dia manana ny birao maharitra ary ahitana kommisiona sy vondrona na groupe parlementaire maromaro. Ny solombavam-bahoaka dia manao fivoriana ara-potoana na tsy ara-potoana amin'ny fanaovana ny asany. Mahakasika ny fandaniana ny lalàna dia azo ny kommisiona na ny vondrona parlementaire na ny solombavam-bahoaka atao ny manolotra rijateny tolo-dalàna na proposition de loi ho an'ny fahefana-panatanteraka dia ny governemanta. Ny governemanta koa dia afaka manolotra volavolan-dalàna na projet de loi mba ho dinihina eo amin'ny anteny mera-pirenena sy ny anteny mera-ndoholona. Reny lalàna reny rehefa lany eny amin'ny anteny mera dia mivoaka amin'ny gazety fanjakana na ny journal officiel ary mbola misy ny antsoina hoe didy fampiharana na ny décret d'application mamaritra ny daty sy ny atsipiriany amin'ny fampiarana azy ireny. Ny solombavam-bahoaka dia manapaka ny tetibolam-bahoaka na ny loi de finance izay ampiasain'ireo ministera sy ireo vondroparitra itsinjara-pahefana mba hanatanterahana ny tetikasa fampandrosoana ny firenena araka ny voasoratra ao amin'ny programa anasan'ny mpitondra dia ny programme général de l'état na ny PGE. Manana tetibola tantanany manokana ihany koa ireo solombavam-bahoaka ireo. Mahakasika ny fanaraha-maso ny asan'ny governemanta sy ny fanaovana tombana ny politika mpanjakana dia ilana fahalalana mikasika ny toekarena sy ny fitantanana ny firenena ny fanaovana izany. Ka raha misy zavatra izay heverin'ireo solombavam-bahoaka ireo fa tsy mifanaraka amin'ny tokony ho izy ataon'ny mpitondra dia azon'izy ireo atao nametra-panontaniana mivantana
amin'ny premier ministre sy ny ministre mpikambana ao amin'ny gouvernement. Ny fantena mivantana ho an'ny gouvernement dia azo ny olom-pirenena sy ny fiarahamonim-pirenena na ny société civile atrehina iny Tsimbazaza. Azo ndreo solombavam-bahoaka atao ihany koa ny ametraka fitsipaham-pitokisana ny gouvernement na ny motion de censure raha iverin'izy ireo fa misy antony manokana tokony hanaovana izany. Ny solombavam-bahoaka dia tokony hanana toerana fandraisana ny fitarainan'ny vahoaka na ny permanence parlementaire. Azon'izy ireo atao ny mangataka anaovana fanadiadiana na enquête parlementaire amin'ireny fitarainana ireny. Betsaka ny tranga azo anaovana izany fa ohatra vitsivitsy no ndeha ho raisintsika. Volana mahakasika ny fananatany sy ny fibodoana tanin'olona na ny fanimbanany tontolo iainana ohatra. Ireo kolikoly eto an-toerana iraisam-pirenena sy ny fanodikodinana ny harem-pirenena na ambonin'ny tany io na ambanin'ny tany na andranomasina sy ny sisa toy ny fanondranana tsokosoko ny volamena ny karazam-biby maro samihafa sy ny andramena izay tratra eny amin'ny siranan-tsambo sy ny siranam-piaramanidina eto an-toerana na ireo izay tratra any ivelany ihany koa. Izany no atao dia mba hahafantarana sy hahafahana manasazy izay tompony andraikitra voankasika izany. Mety ho olontsotra io na orinasa na malagasy na vahiny eny fa na ny mpitondra na olom-poafidy aza dia azo ny solombavam-bahoaka angatahana anaovana fanadiadiana raha misy voaroiroy amin'ireny tranga ireny mba hampiarana ny lalàna akoatrin'ny fanadiadiana iraisam-pirenena izay mety miseho ihany koa amin'ny toejavatra toy ireny. Arak'izany dia anjara antsika mpifidy no mangataka ny hanaovan'ireo solombavam-bahoaka tatitra sy fanazavana feno momba ny tolo-dalana izay nataony na nataon'ny vondrona parlementaira misy azy na ny volavolan-dalàna na ampandaniany governemanta azy ireo sy ny mety ho vokatra izany eo amin'ny fiaina tokantranontsika tsirairay avy ny faritra sy ny distrika misy antsika ary ny fiainam-pirenena manontolo. Fa tsy hoe isaky ny fampielezan-kevitra dia ho tonga handondom-baravarana sy hitetin'ny fokontany izy ireo fa rehefa voafidy dia tsy hita intsony tsy afaka dimy taona indray. Tokony ho takitsika ihany koa ny mangarahara mahakasika ny fampiasana ny tetibola izay tantanan'izy ireo araka ny efa voalaza tamin'ny fandarana tapany voalohany fa tsy solombavam-bahoaka hihinana ny volam-bahoaka akory no ividianana azy ireo sanatria mivava fa solombavam-bahoaka hitondra ny hetaheta-m-bahoaka sy hanasoa ny faripiainan'ny vahoaka izay mifidy azy sy nametraka ny fitokisana tamin'izy ireo. Famaranana raha asa momba ny fitsaboana tediavan'olona dia tsara raha olona nifana momba ny fitsaboana napetraka amin'izany toerana izany. Raha asa momba ny fampianarana ny fambena sy fiompiana ny tediavana olona dia tsara raha olona nifana momba ny fampianarana na ny fambena sy fiompiana napetraka amin'izany toerana. Mahazava amintsika zany zao fa olona hampandanin'ny lalàna ampiarina eto amin'ny firenena sy hanara-masina sy ny governemanta ary hanao tombana ny politika fanjakana ny tadiavintsika ka aoka mba ho olona mianatra momba ny lalàna manana fahaizana momba ny toekarena sy ny fitadiavana ny firenena sady mahalala tsara ny hitahitan'ny olona amin'ny faripiadidiany momba hapetraka amin'izany toerana mahasolombavam-bahoaka izany. Zay sy zay ny fampafantarana tapany faharoa momba ny asa sy andraikitry ny solombavam-bahoaka ka dia mamporisika antsika hatrany andray anjara amin'ny fifidiana rehetra izay mbola hifandimby eto amin'ny firenena.
Azadino fa tsy misy afa-tsianao sy izay safidinao no ao amin'ny fitrano fanaovana izany amin'ny andron'ny fandatsahambato. Misaotra anao naharitra ny ainao hatramin'ny farany, mirary fahasalamana ary manasanao sahady manaraka ny fandaharana manaraka. Veloma tompo. Mba fantatra ve fa harena ny fahalalana? Si amboadidy amin'ny general dia mitady olona andray andraikitra izao fotoatsarotra fiavin'ny firenena izao. No misy soa ho an-tandazana dia avela lohan'ny politika. Saotra tompoko lahy, saotra tompoko vavy.